Ny federasyona malagasy ny basketball ny Telma ary ny masivo amerikana dia manolotra anao ny Telma Challenge National Jeune. Lalao basketball ho an'ny latsaky ny 20 taona lahy sy vavy avy amin'ny faritra 20 izay atao ny 26, 27 ary 28 mars izao. Mizara valo ireo vondrona mandray anjara amin'ny lalao fanitsanana amin'nyreto faritra ireto: Antala, Toliara, Tsirony Mandidy, Mahajanga, Antsirabe, Toamasina, Fianarantsoa ary Manakara. Ny lalao famaranana dia atao ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny folo ka hatramin'ny 7 aprily. Sponsor officiel Telma, Pandara Fix, Mobile, Internet.